Manolotra ny arahaba tompoko. Amin'izao fiandohan'ny herinandro izao dia tsara angamba raha omena antsika ny vinany mety ho toetry ny andro mandritra ity herinandro ity izay mety hiandry antsika. Dia hitohy hatrany ny orana mandritra ity herinandro ity aty amin'ny faritra anatiny, izany hoe ny any amin'ny faritry ny afovoantany iray manontolo fa hikisaka any amin'iny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefan'i Madagasikara iny izany amin'ny fiafaran'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana mifandraika an'izay kosa dia misy fiakarany tsikelikely ny maripana ny maraina sy ny hariva ny any aty avaratra andrefana sy afovoany andrefan'i Madagasikara. Ny ankoatr'izay moa dia tsy dia mihetsika firy ny maripana. Dia izay izay no ela. Ny mandrafitra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia ny tsioka miovaova ary tsy marin-toerana. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia Hisy ny sisana oram-baratra any amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny manodidina azy iny. Andrahona kosa ny andro ny amin'ny faritra Boeny, Sofia, Betsiboka, ny faritanin'i Toamasina sy Antananarivo ary ny faritra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe ary Atsimo Atsinanana. Dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ary dia hanoram-baratra ary mety hialohavana tafiotra izany ny any amin'iny distrikan'i Nosy Be sy Sambirano iny mahazo an'i Sofia, Mangoro, Atsinanana sy any amin'iny faritra Vatovavy Fitovinany iny. Ny aty amin'ny afovoan-tany moa dia hisy ny orana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka tahaka izay ihany koa any Atsimo Atsinanana sy Anosy Andrahona na hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray, Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia somary misy fiakarany tsikelikely ny any amin'iny faritra avaratra andrefana sy afovoany andrefana iny. Ho amin'ny rahampitso maraina no miatomboka izany. Dia vao vinavina ho 15 hatramin'ny 16 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny any amin'iny morontsiraka atsinanana sy andrefan'i Madagasikara iny kosa dia 20 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro Ny maripana voavinavina any amin'ny faritanin'Antsiranana 34 degre, ny faritanin'i Mahajanga 33 degre, ny faritanin'i Toamasina 30 degre, ny faritanin'i Toliara 33 degre celsius. Ny aty amin'ny afovoan-tany, izany hoe ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa dia mandidy ny 26 hatramin'ny 28 degre celsius. Dia ireto ary mila fantarina raha ohatra ka hivoaka na hiampita ranomasina isika. Hifandimby ny rahona sy masoandro ao Milan sy Johannesburg ary Bangkok. Hanorana tandrifin-drahona any Paris any. Hanorana tandrifin-drahona ara-kotroka ny faritr'i Nairobi. Dia ireto indray ny manaraka. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Comores. Hibaliaka be masoandro any La Réunion. Hanorana malefaka any Seychelles. Hanorana tandrifin-drahona ny faritr'i Maurice. Dia hatreo indray ary aloha ny météo azo naroso anao amin'ity alina ity mametraka ny mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.